Fisikina foana ary akafaliana ny fialan-tsasatra anareo an. Araka ny fanazaina tany am-piandohana dia somary andeha kely any amin'ny kantinatany Azia indray isika amin'ny tian'io ity an, ikarakara sakafo cuisine chinoise izay angamba dia tena mahafehy azy an, miaraka amin'ireto chef anankiroa ato amin'ny Mise au Food ireto an, izay miarahaban'ny chef Sahady aloha izany dia ny ety am-piandohana. Faly miarahabany miaro dia faly miarahabany Chef Nage sy chef Yony no ikarakara sy hitondra ny sakafo amin'ity anio ity amintsika any an-tokantrano any. Inara aloha i chef izay sakafo hoentina atolotra ho an'ny mpijery antsika izay. Dia faly izany izay manolotra atao Mise au Food ny sakafo chinois hoe tereki de poulet. Tereki de poulet, vaovao be ny anarana. Asa hoe toy ny ahoana sy toy ny ahoana ny fikarakarana sy ireo akora rehetra ilaina ikarakaran'izay tereki izay, fa andahoana tonga dia hitra avy hatrany amin'izay aloha isika hoe inavy ary aloha ireo akora rehetra ilaina ikarakarana an'izay chef alohany hitirantsika ny fikarakarana. Misaotra ny diary i chef Yony izany no manampy ahy atao amin'ny lakozia, dia izy no mikarakara fa manampy fotsiny tanisan'ireo ingrédient ilayntsika ao anatin'ilay izy. Mba ho ary iaingintsika maka an'ilay cuisse de poulet, efa nidezosena izany ilay izy fa nialao ny taolana, dia ato izany ny épice ampiasaintsika miaraka aminy, dia alaintsika par étape ilay izy mba hahafahan'ilay hanitra miditra tsara ao anatin'ilay chair de poulet. Dia mandeha izany chef Yony mampiditra an'ilay épice tsirairay ao anatin'ilay mandeha izany saosy soya voalohany manaraka ny saosy darka, dia saosy d'huître, saosy tereki. Ino ma tereki azy? Izany hoe saosy zany tereki hafa mihitsiny amin'ny chinoise izany spécial chinois ilay izy. Sa maintimainty aloha izany eto lokon'ilay izy hitantsika. Izay ilay izy. Dia vita izay ampiarahantsika amin'ny poivre blanc kely izy. Izany izao tena anisan'ny tsy dia fahita firy loatra na tsy dia fampiasa firy loatra amin'ny tontolon'ny sakafo, satria matetika isika mampiasa poivre vert ny poivre noir, fa ty izany dia poivre blanc indray no ampiasaina. Dia misy épice efa eo amin'ny 4 épices eo izany, misy paprika, misy karazany efatra manatsara hatrany hatrany an'ilay tereki antsika. Amin'ny machinoise izay moa dia siramamy tsy afaka fa tsy maintsy miditra foana ao anatiny. Izay ilay somary rappelana mamy masira kely any anatina sakafo sinoa chinois, satria ilay saosintsika ato izany somary masirasira daholo dia iny manapaka azy amin'ny machinoise azy. Vita izay dia ho afangarontsika tsara amin'izay ho hitsofoka any anatin'ilay nofona akole tsiron'ilay épice rehetrarehetra. Ie, ary arotiko kely azafady chef Nage, ity izao nampiasa cuisse de poulet isika natao tamin'izy ity, nasorona ny taolany dia ilay nofony nampiasaina, fa mety hoe afaka soloina tena hoe nofona akoho hoe blanc de poulet ihany koa nareo raha ohatra tianareo, satria ilay hodiny kely eo ambadika iny koa izany mba teramenaka tsara sady mikarepotrepoka ihany koa izy indray, fa asa hoe endasitsika moa izany. Endasitsika izy rehefa avy eo, hitantsika eo rehefa avy eo ao anatin'ny lapoaly tsika, dia avoakantsika eo ny vokany tsara. Izay indrindra. Izay izany ilay izy vita izay dia asiantsika temps de pause kely mandra-pafana ny menaka. Menaka antsika eto sady tsy atao mamay be tsy atao mangatsika, fa atao amin'ny atony tsara mba tsy tonga dia hoe fatika mainty be ilay hena. Eny ary, hitra ao anatin'ny fanendasana an'izy ity izany aloha izany tsika izao eo amin'ny 4 minute ao ary aloha ny temps de pause ny ahafahana hoe miditra tsara any ilay akora rehetra mahazo tsiro izy. Aloha tokony 2 heures izany hoe atao ny fandaharantsika, dia mila accélérentsika kely izy, omentsika 5 minutes izany temps de pause dia afetsika mandeha azy. Raha mbola manana fotoana manokana ianareo any an-trano dia entanina hatrany respecte an'izay hoe temps de pause ny sakafo. Izay izay tena anisan'ny manan-danja tokoa, satria manome tsiro iny an'ilay sakafo, tena anisan'ny tena manome tsiro ny sakafo. Fa azaho ary aloha dia hitra ao anatin'ny fanendasana avy hatrany isika, dia verina avy hatrany ao anatin'ny fandaharana rehefa avy eo.
tonga eto amin'ny fanendasana ary izany tsika izao an manao ahoana aloha ny menaka izay angamba tena tonga dia ho antaniko voalohany mila menaka betsabetsaka ve sa manao ahoana misaotra ny diary a ao hitaonany fanendasana tsika menaka izany tsy azo atao be dabe ary tsy azo atao kely ihany koa fa maka repera kely tsika hoe mahaendy an'le nofony endasitsika nofony endasina ay eny ary eto zao tsika somary ohatrany hoe aparitaka le menaka zany zaoaka le menaka azo an'le fasin'le lapoaly mba tsy raikitra ay eny ary ie iny mihitsy isaika ho antaniko teo fa drasa aloha jerentsika tsara satria matetika manko zao tsika manao an'izy ity betsaka ny sosto zao zany daka sinsinasinsina aberahantsika teo chef de mampangotraka an'la menaka izy iny ndraindray tsy atahorana ve le hoe tsy ho masaka ihany koa na ny anatiny any ao anatyy tsy atahorana ka le tsy hoe afo mafy be ny anendasantsika azy fa atonony a de avadibadika tsy maintsy avadibadika ely izy fa tsy hoe vitany indray mandeha fotsiny mba assurena tsara hoe masaka tsara ny anatiny tafiditra ny anatiny tsara de tsiro tadiavitsika mandeha ihany koa atony fanamasana asa hoe ay mila tsindrindrina tsara ihany mila tsindrina ihany koa le izy mba hiditra ny anatiny mba elana amin'le fourchette zany no ampiasaina de impelliny afaka manendy azy tsara matetika izy iny fanadiatsika famadianazy eto izy zany tena miasa tsara mihitsy mipelleny ao hitatsika ary zay zany a ny fanendasana an'le cuisse de poulet de hiditra ao anatin'le fikarakarana farantsika mba hahatonga azy any ambavatsika de mbola mpandalovitsika lapoaly indre mandeha izy miaraka amin'le saosy zay efa vita ty saosy ty a oignon a miaraka amin'le saosy maro maintimainty a le siramamy tsy adino a sakamalao anatiny hoanjamantsika moa izy rehefa av eo a de hoambaranareo etiny tsiron'la izy za vao tena saika antany mihitsy chef hoe inona no tsy ambaratelin'ity sosa ity a fa arak'le efa nlazainy teo zany de efa reo sosy rehetra na nampiasaintsika teo aloha nanaovana maceration an'le akoho ihany a no natao tao anatiny izy io tao tetete atsika ihany koa hoe tsy ny akoho tetehantsika izy any fa tsy tetehana tanteraka fa ohatra ny atao ohatra ny fleura kely rehefa av eo tsy tapahana tanteraka zany le hoe izy ray manontolo a fa ohatra ny atao misy endrika kely a eo ambony lapoaly fomba fandrahona akoho amin'ny fomba miavaka indray fomba anjareo sinoa moa zany raha marimarina kokoa zany izy ty zao zany tsika de araraktsika eo amboniny a le saosy av eo tsika makao amy lapoaly tonga de araraka eo avetrany satria le hena vo mafana tsara de afaka tonga de alefatsika manafana an'le saosy fotsiny tsika rehefa av eo a fa ty zany ny fikafika kely raha ohatra ka hoe homaninao aloha le nofinakoho nendasinao aloha ka vitanao le saosy afaka alefanao anaty micronde izy raha ohatra tsy tianao atao any ambony vetivety izy de vitatsina amizay ray minitra de vonina zay indrindra eny ary aoary de atsofoka atsika any ambony lapoaly ary le izy a karazana ohatrany hoe afanaina kely chauffage zany chauffage le saosy le saosy a satria tsika efa nendasika pré le cuisse de tonga de mafana tsara eny ary mandrapafitan'izay rehetra izay de mikenikenina ihany koa aloha amin'izay fanafanana ny sosa izay de andeha eo ampase vetivety aminao a ireo akora rehetra ny ilaina ny karakaraina ity tere aky ity a mihinao chef fa tonga de hitra ao anatin'ny dressage avetrany ihany koa sika rehefa aveo vita izy ty eny ary fa amin'ny fotoantsika afaka amin'nyhitra vitsy ireto avy atra akora ilainao raha ikarakara ity teriyaki de poulet ity mila poulet sauce soya sauce d'arc sauce sésame sauce huître sauce teriyaki grain de sésame poivre blanc sel hargni 5 épices eny ary vity zay chef nary sy chef io ny sakafo sika zany noho tamin'ny itianyio ity teriyaki de poulet izay anao anaran'ity sakafo ity raha tsy aivina hitra ao anatin'ny dressage avesany isika efa mahita vary ihany ko a eto zany hoe loka zany izy ty chef loka izy io fantatsika fa ny sinoa rehefa tsy mihinana paty
Je suis un client. Je suis un Je suis un client. Je suis un chef.
ho antsika ampijery eto amin'ny tsikionina amin'ny TV Plus a dia manasantsika ny misofody eto Analakely Arcade a akaikin'ny Gastro Pizza Arcade misy atsika dia manantena fahatongavantsika fa fandraisana mafapo a sakafo tsara dia tsara arak'izay mety ilayntsika rehetrarehetra dia anao izay mahamety ny fahafapon'ny client zay ato amin'ny misofody ka dia manantena fahatongavantsika maro be eto amin'ny misofody eto anaprofo an'izay amin'ny alalan'ny fanandrabako an'izy ity mihinao matsodisy fanantenana fa tena marina tokoa izay hoteneniny chef to izay hoe mahafapo ny sakafo ao anatin'ilay izy avelako a chef aloha aka ihany koa sady irosa ao anatin'izay fanandramanzay fa za tonga dia makatsikelikely any voalohany aloha tena satria izy ty vita dia araka ilay hitantsika tamin'ny sary teo a somary norarana grand de sésame tena eny be aloha izay voalohany indrindrany a eo ihany koa ilay karazana sauce inonay lazaiko teo i chef hoe ny marinade fitambaran'ny marinade rehetra tena tsara be mihitsy ny goa andeha izy ao anatiny ao a tena équilibré ihany koa tsy dia enina izy hoe natsiana siramamy izy teo tsyna siramamy aza mantahotra mihitsy ianao hoe ah io ve sao dia mamy be sao dia hoeny be ilay siramamy raha tsy dia makafi an'izay hoe somary mamimamy masiry izay fa tena équilibré tsara mihitsy ilay izy a tsy eny hoe mamy be tsy any ihany koa ilay masira be ao anatin'ilay izy fa izay tena hoe équilibré tsara mihitsy tsotra besaka chef tena azotomana tokoa mahita ny tongolo ihany koa reto ilay nanaovana an'ilay sauce teo mandramaka ihany koa izy ity chef aloha a sady manararoatra manontany foana ihany ko ako ao anatin'ilay izy a manao andramantsika miaraka amin'ny vary tena hoy ao te hoe malany vary be mihitsy izy ty tena mampazotomana mampazotomana ao anatin'izay moa tsy dia izay zany dia manana jus naturel misy prune na misy citron afaka ampiarahantsika amin'ilay izy mba hahatonga antsika tena io commande fanoloany indray raha ohatra eny hoa tsara be lay eo amin'ilay tongolo eo amin'ilay sauce tena hafa mihitsy ny tsirony sa zany tena hafa mihitsy ny tsirony ao anatin'izay nampiasana foana ny sauce maintimainty sika teo hoe dia eny tsara mihitsy ny tsirony a ao anatin'izay rehetrarehetra izay a manasanao a amerina any atokantrano any a ity chef ity sakafo izay nikarakarain'ny chef natotro chef ity fa afaka tonga ety misofody ihany koa ianareo araka rehefa nylazain'ny chef teo raha mba te hiova kely a sy te hanandrana an'izany asa tananjareo ava ty amin'ny misofody izany a dia toy izao izay tere akiza mihitsy ny tena anaran'izy ity chef fa ato aminareo raha hoe te hicommande an'izay commande ianao dia izay ao anaty carte mihitsy eny ary isaorana be dehibe anareo a de ty amin'ny misofody nandray anay chefinary zay chefinary chefaiony moa izany fa izy sy miaraka amintsika eto fa i chefinary miaraka amintsika eto a nanandrana nyity sakafo ity isaorana be dehibe anareo ny karakara tsy nitondra an'izay sakafo izay dia misaotra ny TV Plus ny fandarana tsikonina ny vahiny teto amin'ny misofody eto Analakely averiko indray mandeha eto Analakely a amin'ny Arcade akaikiny Gastro Pizza no misy ny misofody dia manantena antsika fianakaviana namana pralaha mpinamana iray manontolo tongava fa vonina indray anareo izay atao misofody a amin'ny fahafapo ihany koa dia misaotra ny TV Plus manokana dia misaotra mpijery ihany koa nanaraka hatramin'ny farany izay mbola omanety miaraka amin'ny chef a fa isaorana be dehibe a ny ekipa teknika ihany koa ianareo tsy saraka aminay tany atokantrano tamin'nyity anyity a azadinina raha tsy naharaka ianao dia raha fisy famerenana ny fandaharana eto TV Plus Madagasikara izay fa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray mandrapiona tompoko.